vatsim-pitahiana ho anao anio. Ny vatsim-pitahiana ho antsika anio indray dia ho raisintsika ao amin'ny Isaia. Isaia toko fahadimy amby dimampolo ka ny andininy faha-iraika ambin'ny folo ka hatramin'ny faharoa ambin'ny folo. Vakintsika amin'ny anaran'i Jesosy izany. Dia ho tahaka izany ny teniko izay aloaky ny vavako. Tsy hiverina amiko foana izy raha tsy efa natanteraka izay sitrako ary ambinina amin'izay ampandehanako azy. Fa amin'ny fifaliana ny hivoahanareo ary amin'ny fiadanana ny hitondrana anareo, ny tendrombohitra sy ny havoana hahavelona hoby eo alohanareo ary ny hazo rehetra any an-tsaha hiteha-tanana. Amen. Hiaraka hivavaka tsika tompoko. Andriamanitra o. Andriamanitra fitiavana tokoa ianao. Izay mitantana sy mivimbina ny fiainanay isan'andro. Sambatra tokoa izahay mandre ankehitriny fa tsy miverina aminao foana ny teninao a, fa miasa sy manavao ny fiainanay ary manantanteraka izay anirahanao azy. Ahamarino aminay anio ary izay teninao izany mba ho fifaliana ny hivoahanay ny tokantranonay anio ary ho fifaliana ihany koa ny hidiranay rehefa vita ny adidinay rehetra. Anao ny dera sy ny laza ary ny voninahitra mandrakizay. Amen.